Asa ilana risi-po sy finiavana tokoa ny asan'ny mpamonjy voina. Asa izay mitaky ny mpanatanteraka azy ho vonona 24 ora amin'ny 24 ora raha vao misy ny loza mihatra. Entina aminao ao anatin'ity fanadidina ity ny fandaminana tanterahan'ny mpamonjy voina eo amin'izay asa vonjy aina tanterahany izay. Sampana mpamonjy voina Tsaralalàna. 24 ora amin'ny 24 ora ny asa famonjena eto. Asa izay mitaky risi-po noho izy mety hitera-doza raha tsy voafehy. Hisian'ny famonjena voina ara-potoana hatrany dia misy ny fandaminana apetraka eto aorianan'ny fahazoana antso amin'ny alalan'ny laharana 118 mikasika ny filazana ny fisian'ny loza. 2 minitra monja aorian'ny filazana loza efa mihatra dia manainga ny ekipan'ny mpamonjy voina. Misy kosa anefa ireo karazana vonjy voina ilaina fandaminana dia ireo fotodrafitrasa na azo ahiana hitera-doza ho an'ny mpiara-belona ka ny sampana Orsec eo anivon'ny sampana mpamonjy voina ny kaominina Antananarivo Renivohitra no mandray an-tanana azy. Dia misy asa fitsirihana aloha atao voalohany indrindra an, dia ry zareo no mahita an'ilay tena hoe ity tena maika, ity tena ohatran'izao, dia avy eo an rehefa vao vita ny reconnaissance na ilay hoe fitsirihana dia mandefa ny élément d'intervention manenjera an'ilay trano mi-presenter danger na manenjera an'ilay tamboho na hoe manapaka an'ilay hazo malaky rehefa hoe tena hoe mi-menacer an'ilay manodidina. Ny fomba fanao an'izay koa moa zany an, karazany fahatelo dia misy le manodidina no mandefa taratasy zany, manao pétition dia alefa any amin'ny fokontany ein, dia tonga aty ny taratasy dia arindra arak'izay le izy. Ekipa efatra na enina isan'andro no manatanteraka io asa fiarovana amin'ny mety hisian'ny loza io. Politikan'ny fanakekezana ny vahoaka no ampiharina eto. Antony fametrahana ireo sampan'ny mpamonjy voina eny Andravoahangy sy Anosivavaka izany, izay afaka manao vonjy voina amin'ireo toerana akaiky azy. Satria sampana eo ambany fahian'ny kaominina Antananarivo Renivohitra moa ity sampana ity, dia mijanona ato anatin'ny faritra ny renivohitra ihany no hisian'ny famonjena voina. Misy kosa anefa ny vonjy voina atao rehefa misy ny fiaraha-miasa amin'ireo kaominina ivelan'ny renivohitra izay miantoka ny solika.